vahiny any ivelan'ny Madagasikara Andriamatoa Marius Rakotovao mpampianatra mpikaroka olo-pirenena miarabanao tompoko mankasitraka namaly ny fanasan'ny fandarana zara hevitra ampitaindavitra moatsika zao miarabanao Andriamatoa Marius Rakotovao. Tanao misy raha ohatra ka nanasanay amin'ity fandaharana izay mitondra hevitra ho an'ny firenena ka miarabanao sy miaraban'ny teknisiana ary miaraba ny vahoaka malagasy izay afaka mameno an'ity ady hevitra ity. Ny any ivelany amin'izao fotoana izao Andriamatoa Marius Rakotovao no malagasy any ivelany no samy teny mitsikera ny zava-misy eto amin'ny firenena eto Madagasikara fandraisanao an'ireo hoe fanenjehana an'ireo diaspora amin'izao fotoana izao tsy matahotra an'izay ihany koa ve melon'ny hoe hitondrantsika ny famakafakana Andriamatoa Marius Rakotovao. Indrindra no resaka fitenenana andreo satria zava-misy ary efa fotoana maromaro hita hoe diaspora ihany no mandray fitenenana ary mba mahasaniky mivantambantana raha ohatra ka amin'ny fanehoan-hevitra ny malagasy any an-tanàna dia tena ohatra hoe voafehy ao anatin'ny toerana anankiray ka tsy afaka intsony na hevitra ara efa tsy afaka voizina intsony. Izay nefa farafahakeliny amin'ny liberté dia ny liberté ny hevitra mandeha lavidavitra fizarana hevitra raha ohatra ka manana hevitra anao. Raha ny manoloana ny zava-misy amin'izao fotoana izao ty resaka bohinina ity no mitana ny sain'ny maro efa tonga eto Madagasikara raha ny nambaran'ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernemanta ilay FBI izay nokatra fanadihadiana mahakasika ity raha ity maro ireo olona voatontonona mbola ambaran'ireo mpikirakira tambazotra an-tserasera tsy afaka ilatsika hoe tena tompona nanotoka n'ity raha ity ve ny ministra ny fitanterana voatontonona ny fianakavian'ny filohan'ny pirenena voatontonona olona ambony maro fandraisanao an'ireny zavatra ireny tsy mbola misy ny vaovao ofisialy manoloana ity tranga ity. Vaovao ofisialy aloha azo lazaina hoe misy ihany raha ohatra ka azo amin'ny fitondrana satria raha ohatra ka raisitsika ara-tantara historika kely mivoaka ny taratasy fahazon-dalana ny roplanina iny dia hoe lany daty le izy dia rehefa avy eo mivoaka amin'ny fomba ofisialy ny ministry ny fitanterana sy ny famantarana ny toetrandro miaraka tamin'ny olona anankiroa izy nanao conférence de presse raha ohatra ka tadiditsika miaraka tamin'ny général anankiray sy tompon'andraikitra ao amin'ny fitsarana lehibe indrindra ao amin'ny fitsarana. Rehefa iny izy mivoaka ofisiel zany reo raha amiko amin'ny mpanara-baovao sy olo-pirenena reny zany vaovao ofisiel tamin'iny izy nilaza ny heviny. Dia rehefa avy eo mitohy tamin'ny vaovao hoe ny sorin'ny filoham-pirenena tsy ho anisan'ny ministra intsony dia mitohy foana le vaovao ary mbola azo lazaina ofisiel koa raha ohatra ka ny premier ministre Ntsay Christian laza hoe voafitaka ny fitondrana manoloana an'ilay situation. Nefa kosa raha ohatra ka amin'ny fomba fijeriko manokana amin'ilay tantara misy amin'ny fanomezana lalana an'ireny roplanina anankidimy ireny dia tena andraikitra ny raisin'ny olona tsy anankiray zany nandray décision hanome autorisation nanome taratasy immatriculation ny avion anankidimy. Izay raha ohatra ka rahantsika ny fanazavan'ilay ministra dia hoe roplanina raha araka ny fanazavana hoe roplanina hanampiny roplanina malagasy raha ohatra raha natao voalohany dia izay hoe le olona mpandraraha hoe nahita roplanina anankidimy ka raha ohatra ka ahoana ny hevitra anareo ho ampiasan'ny malagasy teo zany misy fanazavana ka raha ohatra hoe roplanina anankidimy misy olona mipropose zany manolotra hevitra misy roplanina dimy ho ampiasainy kompania malagasy dia le ministra rery ve no informé amin'izay zavatra zay mba andehanantsika lavidavitra zany en tant que mpanaraka vaovao amiko tsy possible raha roplanina anankidimy 775 Boeing tsy possible raha ohatra ka ministra rery ny nalala an'izany
fa lojika moa izy tonga dia hoe ministra no éjecté rehefa amin'ny situation ohatran'ireny ka ohatra ka mpandray décision politique dia lojika izy no tsipaka. Amin'ny resaka FBI indray a ty raha teny ny anjaran'ny Madagasikara dia nanome an'ilay numéro an'ilay roplaniny hoe misoratra zany amin'ny anaran'ny Madagasikara ilay roplanina ary nanome autorisation de vol. Zay ny anjarany fa hoe izy miainga avy any ka tonga any Iran eo zany point d'interrogation lehibe ary mampametra-panontaniana satria azo lazaina fa tena misy tambadrotra efa avo lenta eto amintsika raha ohatra ka mahavita zavatra ohatran'izany ary zay mampiahiahy antsika malagasy satria tafiditra ao amintsika zany raha ohatra ka miteny hoe nahazo autorisation nahazo immatriculation dia ohatran'ny hoe firenena malagasy no nanome an'ilay izy ary zay no tena mampiahiahy ka ny fiavian'ny FBI na natsona ny FBI na tsy natsona tsy maintsy andray andraikitra zareo satria firenena maromaro any no voatonona ao anatin'ilay izy fa ny olana fotsiny amintsika malagasy tafiditra ao anatin'ny ambara ohatran'izao izay misy mpitondra voaroiroy ary ny olana dia hoe rehefa miresaka anao hoe FBI ny FBI ohatra voantso ary possible zany ho avy izy na tsy ho avy hitantsika eo fa tsy maintsy andrainy andraiky misy satria firenena maromaro ary misy tambadrotra maromaro zany tiavana fa ny olana amintsika dia hoe inona ary ny andraikitra ny fitsarana malagasy manoloana an'izay efa mba naheno ve ianao namana Michel hoe inona teo amin'ny fitsarana malagasy nefa mihetsika eo zany ny point d'interrogation tokony anjarantsika. Le hoe anjara andraikitry ny fanjakana malagasy amin'izay zany manomboka eto anteraka resabe ohatra ilay nambarany filohan'ny antenimiran-doholona tamin'ny mpanao gazety mbola tsy misy ny raharaham-pitsarana mahakasika ity raharaha ity na dia efa misy ary ireo hoe olona roa voasambotra amin'ity dia ny tompon'antoka voatontonona tao anatin'izany ny hoe mpanolotsaina ny filohan'ny antenimiran-doholona ny teratany malagasy iray amin'ny sehatra amin'ny tontolona fandrarana eo amin'izay mihitsy le hoe fanjakana malagasy zany inona ny tokony ho ataony amin'izay rehefa hoe hiditra an-tsehatra amin'ity raharaha ty ny FBI le hoe mifanelanelanana ny fanadihadiana ihany koa tokony handeha ty ambadika. Zarako anakoa hoe misy an'ilay party amin'ny filazan'ny filohan'ny antenimiran-doholona iny ankilany dia resaka hoe inona ny tokony anjara andraikitry ny fanjakana lasa polémika hotorina zavatra hafa zany le izy raha nametraka fanontaniana le mpanao gazety dia tonga dia ohatran'ny napetraka mihitsy ary io zany ny tena zava-misy any amintsika ary fantatra anareo mpanao gazety rehetrarehetra ohatran'ny hoe opprimé foana zany le olona jareo fa mivadika zavatra hafa mihitsy le fanontaniana tokony hitondra valiny ho an'le malagasy mametra-panontaniana any anaty any lasa ohatran'ny hoe fanampenana ambavany an'le mpanao gazety indray le zavatra misy ary zay ny tena zavatra olana amintsika Madagasikara raha ohatra zao ny journaliste iny raha tsy korina journaliste mitratra an'ireny situation ireny asa mba ohatrany ahoana journaliste mba manana arme stylo ny azo ny arme sy feo sy sary fa raha ohatra olo-kafa no azo ny valim-panontaniana ohatran'ireny dia izay no mahatonga an'ilay oppression sy fahafahany malagasy miteny satria matahotra amina valim-panontaniana ohatra ireny zavatra ireny. Ny anjara andraikitra Madagasikara indray dia tokony hipetraka tsara raha ohatra misy olona anankiroa voasambotra tokony fantatra ny firenena izy ireo olona roa ireo inona ny tena anjara andraikitra satria rehefa ohatra ka manazava koa le général responsable olona lehibe eo amin'ny firenena président ny assemblée président sénat rehefa manazava izy raha ohatra ka rahantsika koa fanazavany tamin'ny voalohany izy nilaza fa reo olona reo tsy fantany akory nefa rehefa manaraka eny amin'ny réseaux sociaux eny ianao dia tena hita fa misy amitié misy finamanana mihitsy raha ohatra ka fomba firesahan'izy roa ohatrany hoe olona mifankafantatra raha rapitro hoe za ohatra misy manontany hoe iza Michel Nomenjanahary dia za dia tsy halala hoe iza zany na indray mandeha tsika na indroa eto amin'ity fandaharana ty eto nefa tena misy vidéo lavabe mihitsy any ahitana hoe olona mifankalala le président sy ilay olona voaroiroy sy voatonona
ao anatin'le affaire Boeing 767. eo amin'izay hoe fanomezana ndraikitra izay conseil bénévole raha nambaran'ny filohan'ny temeran-doolona teo aloha zany iny teratany vahiny iny. Fa akoatran'izay ihany koa dia misy no manontonona tsy afaka ilasika hoe tena marina hoe tafiditra ao anatin'ity raharaha Boeing ity ny zanaky ny filohan'ny pirenena Andry Rajoelina zanany rahalahy dia anisan'ny manatrika an'ireo hoe lanonam-panjakana, lanonana ny misehatra iraisany pirenena ireny mitondra le anarana malagasy mihitsy fa hitanao an'le fanomezana ndraikitra eto Madagasikara mihitsy an'le hoe ofisialy manao hoana izay. Mbola ataoko anankiroa eo le responsabilité an'le fanjakana. Le fanjakana zany amin'le situation misy androany dia tokony hanazava hoe ireo le olona anankiroa ary tokony efa hisy zavatra miainga hoe fitsarana mba hitan'ny olona hoe misy mba misy zavatra zany hitan'le mpieno sy mpijery sy malagasy mpiray-tanindrazana mba misy hoe ireo mba tokony mivoaka zany le fanjakana hoe mitady marina. Ary eo matetika olana amintsika malagasy lasa miova olana hafa foana zay olana misy amintsika eto. Olana roplanina 767 anankidimy fanomezan-dalana sy fanomezana immatriculation, numéro d'immatriculation. Any ny olana ny angana miainga avy eo lasa any amin'ny olana n'le général sy le journaliste. Androany lasa olana any amin'le zanaky président. Ny verenako amin'izay any amin'ny zanaky président logika raha ohatra ka ny olona manonona anarany zanaky président satria hitan'olona matetika amin'ny gasy iny rehefa manao akanjo lava sy misatroka bory dia mitovitovy daholo hany ka lasa any le fomba fijeren'le akamaroany ary eo tena olana ho ohatra miova foana le endrika ny olana lasa polémika amin'ny polémika le tena olana tsy voavaky fa raha ohatra ny miverina any amin'le olona anankiroa voasambotra atsika sy miverina any amin'ny ministre ny fitaterana miverina any amin'ny ACM hitany mazava amin'io any ny tena tokony mahaolana hoe satria rehefa mahita anao misavasava kely na le orinasan'le olona voaroiroy ho mpandrarary eo 4 000 moa sa 400 euro ny petrabola ao amin'le orinasa. Dia dimy hoe olona ohatran'izany ve dia avita nafatra roplanina anankidimy. Dia raha ohatra zany mandeha lavidavitra kokoa ny any amin'ny mpanao famotorana, za zany saiko amin'ny mampikaroka anaky hoe fa ahoana ara no tsy nahaizana hoe io olona io ane ka tsy hanana possibilité hanafatra an'izany roplanina dimy zany ho any ramady. Fa inona zany ny zava-misy tao no nahatonga an'le tokony andraiky mpanjakana nanome an'le numéro d'immatriculation. Eo ny tokony tondrona hoe inona moa hoe misy kolikoly ao. Raha misy kolikoly tokony ho fantatry ny be sy ny maro. Tokony arana le olona hoe iza ny nanao kolikoly ary iza ny nandray kolikoly. Tokony any antsika no mipetraka hitady fanazavana, hitady ny marina. Fa antsika zany lasa mivadika. Inona raha ohatra ka ireo olona ireo voatery ao anatin'ny fitsarana hitady ny marina moka ny marina mivoaka ho azy ny marina fa lasa marina manjavozavo mivadika ry eto tsika fa afaka herinandro tsy haintsony hoe aiza le resaka Boeing 767 kolikoly ve ny nazahoan'ireo olona ireo ny immatriculation n'le avion. Zay ny zavatra tokony hipetraka ary iza daholo no nandray an'io kolikoly io. Marina ve fa tsy mahalala tokoa ny premier ministre sy ny président satria raha ohatra ka vaovao ofisialy dia mitendry reo hoe tsy mahalala ary zay tsy fahalalan'izay tokony andeha lavidavitra kokoa hoe tokony tena mpamitaka fanjakana mihitsy zany reo olona nanome an'ireo ny immatriculation reo. Tokony ho any no mipetraka ny fanontaniana ary tokony any no hitadiavana amin'ny marina. Fa ny fidiran'ny zanaky ny filoham-pirenena voaresaka satria mivoaka ny fantatra ny olona ny zanaky président fa anisan'ny acteur majeur amin'ny resaka fitaterana dia mety possible presse ny olona. Fa raha ohatra ka misy circuit mazava tsara hoe tia ny tena resaka mazava fa reto ny olona voaroiroa dia reto ny tokony mizaka an'le sazy.
eo amin'le hoe fanatanterana fanadihadiana eto Madagasikara ihany koa raha ny fahitanao olo-pirenena indray andray matoa Marius Rakoto vao eto hoe aiza ho aiza zany reny zavatra reny maro ny skandale niseho tamin'ity fitondrana ity fa tsy hita hatramin'ny farany na skandale nahavoatontonona ministra hoe niteraka fandikan-dalàna teto amin'ny firenena isan'izany ohatra ny rara écran plat ny resaka panier garni ny bonbon sucette tsy hita hatramin'ny farany ilay fanadihadiana mahakasika ireny zavatra reny io ihany koa le Ambohimalaza izao lasa taty amin'ny raraha-bohinina indray no mitana ny sain'ny maro ny fahitanao an'le hoe rafitra natao anao fanadihadiana mahakasika ireo tranga na resaka kolokolo eto miisa 5 izy ireo fa tsy hita hatramin'ny farany le fanadihadiana zay zavatra misy. Maro izay voalazanao zay ary zay ho tena nandraisako fitenenana androany hoe tsika zany tokony mizahatra andraisantsika lesona mandeha anao ohatra ny teny an'le écran plat aiza iza inona ny marina miova zavatra hafa foana le izy resaka anao teo hoe bonbon sucette aiza iza ny tena mipitika daholo reny ministra reny nasorona atao daholo reny fa inona rany marina ary zay mapetraka eo amin'ny rôle anareo mpanao gazety tena manana andrara andraikitra anareo fa satria anareo ny afaka miteny sy afaka mamoaka ny fahamarinana eto amintsika raha ohatra nisy an'iny resaka ny filohan'ny senata amin'le mpanao gazety nanontany azy iny ohatran'ny reny ny zava-misy eto amintsika ary iny ary mbola hoe raha ohatra ka raisina le mpanao gazety tsy fantako aloha na mpanao gazety mpanohana na mpanotra le mpanao gazety mpanohana io ary fa na mpanao gazety mpanohana mahazo valy teny ohatran'ireny dia ahoana zany ny mpanao gazety raha ohatra ka nefa tokony valim-panontaniana ho an'ny vahoaka no anontanian'le mpanao gazety fa tsy hoe heviny manokana no tiany ho hazavaina eo fa sura za fa iny mpanao gazety iny manana hevitra ny manokana fa ohatra kosa hoe inona mba hevitra le président sénat manoloana an'le situation move tsy rôle ny parlementaire mitady fahamarinana raha ohatra ka misy exécutif anankiray voatsoaka amin'ny toerany manoloana ny acte izay nataony tsy anjara amin'ny parlementaire ave mitady an'izay iny moa anjarany tsika ny manokana diny io fa raha ohatra ka anao teo nametraka historique tany amin'ny écran plat hatraty amin'ny Boeing 777 nandalo an'le olana ara-pahasalamana namoizana aina tanora maromaro diny iny ara ny lesona ny raisitsika mivoaka namoaka amin'ny fahamarinana ny filoham-pirenena sy ireo misy tompon'andraikitra vitsivitsy za raha ohatra ka any amin'ny tompon'andraikitra ny fahasalamana ny tena mitondra détail teknika izy nanazava hoe zao misy any moa tsy voalaza teo amin'ny pikariko anahako amin'ny domaine scientifique dia hita hoe misy règle scientifique respecté fa kosa inona ara ny lesoko ary inona ara ny lesona ary inona ara ny tokony hatsaraintsika malagasy manoloana ny zavatra ohatran'ireny satria raha zoina any amin'ny 10 any indray miditra hôpitaly ahoana ny capacité d'accueil any amin'ny urgence zany ny point d'interrogation tokony hipetraka satria rehefa hita hoe satria any am-boalohany raha manaraka an'le tantara nisy ankizy napetraka tamin'ny tany hoe prise en charge hoe amin'ny sol logika zany raha amiko satria mety le fahafahana mandray olona ao amin'ny urgence mihitsy tsy afaka mandray tsy manana capacité amin'ny plus de 10 na plus de 15 satria rehefa feno le fandriana dia tsy maintsy apetraka amin'ny tany dia izay zavatra zay tokony mba miezaka zany atsika manomboka eo manana capacité d'accueil betsabetsaka satria misy hôpitaly maromaro any ao amintsika ao raha za mandinika aho mitondra fanazavana ary mitondra olana tokony manana capacité misimisy tsika dimy io zao fa na laboratoire nanaovana an'le analyse voaterina lefa any ivelany le analyse natao any ivelany dimy io fa tsika zany tsy manana capacité manao analyse zany firenena anankiray zany ahoana ny ataontsika manaraka ahoana hiatretsika manaraka dimy io fa mbola ny vahiny no anangana laboratoire manara-penitra ao amintsika ao misy laboratoire ihany ao amintsika ao misy fenitra tratrany fa tokony mba androso lavidavitra mba ahafahantsika mamaha olana rehefa tonga ny olana dia jereo koa ty ka Boeing 777 ty tariatsika nalefa any ivelan'le fanaovana fitiliana ty Boeing 777
dia efa miankina sady tsika fa ny FBI no hanao ankety an'io. Dia inona zany mba anjaran'le firenena, inona ny anjaran'ireo tompon'andraikitra ny fitsarana, inona ny anjaran'ireo tompon'andraikitra nametrahana fitokisana amin'ny fiahinan'le firenena. Eo no tokony apetraka, ary eo no tokony izay olona nomena andraikitra tokony ho tompon'andraikitra mahavaha olana ary mandray an-tanana ny olana rehefa tonga tokoa le olana miatrena. Inona ary zany no lesona tokony ho raisina manoloana ireo zava-misy eto Madagasikara ireo, raha ny fahitandriamatoa Mario Rakotovao. Raha ny raharambo malaza manokana ny raisiko ny voakasika ny tany amin'ny fahasalamana, ny fanadihadiana taty amin'ny lafiny ara-pitsarana somary nitarazoka, nandeha niresaka nisy olona narovana, ny amin'ny resaka hoe fandraisana an'ilay hoe fanadihadiana ihany koa, raha ny raharambo malaza iny manokana. Ny zavatra betsaka tokony ianarantsika zany, tokony mba mijery antsika hoe na hoe amin'ny film ny mahita an'izany rehefa misy événement mavesabesatra sy manamanan-danja dia mivoaka ny tompon'andraikitra ambony indrindra amin'ny fitsarana mpamantatra amin'ny olona hoe ty misy kady ty eo, dia efa manomboka informer les populations fa tsy le vahoaka zany no mitady an'le information, fa izy mihitsy no manatitra an'le information eny amin'ny vahoaka hoe zao ny zava-misy, fa tsy efa tereny zavatra misy sy ireo information be da be eny amin'ny Facebook zay vo andray andraikitra le procureur général sa ny tompon'andraikitra ambony amin'ny fitsarana zay vo andray fitenenana. Iny zany côté fitsarana. Aty amin'ny côté médical efa niresako teo iny hoe côté médical dia tokony amélioration, satria fantatra ankehitriny misy dysfonctionnement, misy tsy fahafana. Raha ohatra ka olona maromaro tsy manana capacité amin'izao, tsika ahoana ny afaka pitso raha ohatra ka sendran'izany. Tokony mametraka vahaolana vaovao eo amin'ny fitantanana zava-misy na zavatra an-tanana. Ary ireo mpampianatra ireo mpampianatra pikaroka amin'ny médecine reo, amin'ny médecine amin'ny fitsaboana, betsaka amin'ireo mivoaka ty ivelany mampiakatra ny fahalalana, manao formation na mikaroka fahalalana hafa. Fa rehefa tonga any an-tanàna izy ka tsy manana moyen adapté dia ireny no zava-misy. Ary tsy amin'ny sehatra ny fahasalamana zany na ty amin'ny sehatra misy anay amin'ny fikarohana momba ny harena kibon-tany, sahinana antsika malagasy hoe ahoana ary mba ahafahantsika manana information betsaka sy voafehitsika ny momba ny harenantsika. Hany ka miankina amin'olona foana antsika isakany manao fikarohana eto an-tanàna. Hidirantsika izay resaka harena kibon-tany izay mbola iverenana ny raharam-pirenena avy eo, fa mitana ny sain'ny maro ihany koa ny any Toliara amin'izao fotoana izao, eo amin'ilay hoe fifandonana eo amin'ny vahoaka samy vahoaka miaro sy ny hoe manohitra ny fisokafan'ilay tetikasa basy Toliara. Raha ity tetikasa ity izay efa aman-taona ny nisy fa nikatona, fa amin'izao fotoana izao no hoe hisogatra indray ny orinasa basy Toliara. Ny fahitanao an'ilay hoe fitrandrahana toy ireny, inona le fiatraikany ara-tontolo iainana sy le hoe fiatraikany mety seho ao aorian'ny fitrandrahana izay atao, na tiana na tsy tiana, tsy maintsy isy izay vokany ratsy izay. Fa amin'izao fotoana izao mantsy anaovana serasera be le hoe isokafana tombotsoa manokana n'ity orinasa ity, le hoe fisitrahana foto-drafitrasa ho an'ny fotony. Mipetraka amin'ny tena tantara siantifika foana za pikaroka. Eo anao miteny hoe efa ela be ty projet base Toliara ty. Efa ela hozy ianao teo amin'izay mahela anazy zay zany tokony efa nisy phase avant projet, tokony hoe zao étude en état de lieu avant projet, avant réalisation, tokony fantatra hoe zao daholo ny atao any amin'ny secteur rehetrarehetra. En tant que géologue za miresaka zay, en tant que géologue sady pikaroka mpampianatra. Ao anatin'izay lafiny betsaka ny tokony étudiena alohan'ny projet anankiray. Any amin'ny lafiny ara-tontolo iainana, tontolo iainana io mbola mizara be da be, any amin'ny botanika, any amin'ny marina, resaka rano rehetrarehetra zany, any amin'ny biologie, resaka biby,
any amin'ny resaka olombelona hoe ohatrany ahoana ny état initial an'le toerana alohan'ny anomboana an'le projet. Satria za tany Madagasikara anisany acteur tamin'ireny projet be da be tamin'ny secteur nord-ouest atsika iny. Raha ohatra ka tamin'ny manazava kely fotsiny, raha ohatra ka tamin'ny andron'izay nanao inventaire, nanao état de lieu initial ny recherche biomarine tamin'ny faritra nord-ouest iny, nanao étude hoe inona ny zava-misy eto androany alohan'le projet. Ao anatin'izay ianao dia efa miprépare an'le vahoaka eo an-tanàna hoe ohatrany ahoana ny andraisan'le vahoaka eo an-tanàna an'ilay projet no sady efa manomana sahady no mametraka foto-dravitra azy mba hahamoramora ny fidirana amin'ilay fitandrana. Nefa ankehitriny atsika ohatrany hoe atoseho ary ny olana mipetraka le mpitondra amin'izao fotoana zao no nandahy tamin'ny andro avant projet no tena nametraka point négatif be da be ary point négatif tena mbola mandrak'androany mampiayay an'ireo olona reo. De nefa ankehitriny izy indray no manosika, efa manosika moa zany izy efa mandeha zany le projet ataontsika entre guillemets, fa ny tena loza de fametrahana an'ireo vahoaka ho lasa entité anankiroa, misy mpiaro, misy mpanohana, misy mandat ary misy manohana. Zany hoe lasa any amin'ny vahoaka indray zany no olana, vahoaka samby vahoaka zany no olana amin'izao fa tsy ny fanjakana intsony. Na ny fanjakana zany efa mandeha io satria misy entité napetraka amin'ny fanjakana any le voromahery, le ohatrany hoe fikambanana andian'ny zatovo ao amin'le tanàna natsangana hoe manana tombony ary mahazo tombony moa zany, ataontsika mahazo tombony ka betsaka io amin'ny partie région latine iny, Amérique latine iny ka betsaka io ka ohatrany io. Zany hoe raha ohatra ka any amin'ny sociologue zany misy sociologue mandinika ary mety manana sociologue reo io base toliara io hoe inona raha amahantsika olana. Fa aty amin'ny fanjakana kosa na aty amin'ny mpampianatra pikaroka ohatrany ahoana fandin'ny sociologue amin'le situation mba hamana an'le izy ho pacifique. Fa io méthode io efa méthode ampiasan'ny mpitrandraka rena kibon-tany any amin'ny partie Amérique latine iny. Tsy maintsy manangana olona mahazo tombotsoa izy na ho karamainy isam-bolana io tsy aro an'le olona tsy mankasitraka mba tsy hanelingelina an'le mpitrandraka. Amin'ny mampikaroka ho azay de io izy hitatsika io natsangana ny voromahery ary ankilany misy an'ry Eliarabeva miaraka amin'le fikambanana izy izy ty mazoto, fikambanana mazoto ato amin'ny ilany ato mandaa an'ilay fitrandrana. De diny io fa tsy any amin'le mpitrandraka intsony zany ny olana, sy any amin'ny fanjakana fa aty amin'le population locale anankiroa. De eo zany ny olana mipetraka. De fa amiko maha géologue anahy ny fitrandrana ny arena kibon-tany sy arena raha ohatra ka tsy voavadika ho vola. Zay zany zavatra tokony mipetraka aminay géologue. Tsy hoe ao ambany ao misy safira de avela ao io de hoe arenatsika io. Tsy arena mihitsy le safira na le volamena raha tsy tonga eo ambony latabatra mpividy ary mividy le olona mpividy azy. Zay zavatra tokony mipetraka hoe tokony zay zany ny zava-misy. De eo zany ny anjaran'ny mpitondra mba ahafahan'le rehetrarehetra mahazo tombotsoa amin'le fitrandrana miainga amin'ny voalohany any amin'le vahoaka ifotony tokony ahazo tombotsoa bebe kokoa. Nefa zava-misy any amintsika raha mijery an'ireo fitrandrana roa lehibe ao Tamatave sy any Fort Dauphin move mamaly an'izay fanontaniana zay mahazo tombotsoa ve ny olona lokaly.
Zany hoe fa fomba fanjanahana vaovao mihitsy ve zany le hoe zaraina fotsiny ny zavatra ao anatin'ny fotoana fohy atsangana ny foto-drafitrasa lasa ilay orinasa mpitrandraka arenakibon'ny tany mihitsy no manao ny asan'ny fitondram-panjakana irairaina be amin'izao fotoan'izao ny mahakasika an'le hoe azo sekoly azo asa ilay tanora ao amin'le toerana toliara ndresantsika hoe azo an'izay fahitanao an'le hoe lasa manao ny asan'ny fanjakana zany ve ny orinasa base toliara amin'izao fotoana izao na dia hoe efa mety nando vola tany amin'ny fanjakana reto orinasa reto ka hoe manao botolo amin'izao fotoana izao misambotra ireo hoe mitsikera manohitra an'ilay fitrandrahana. Amiko dia voatery le orinasa manao an'ny andraikitra ny fanjakana satria izy tea tratra an'le tanjona nefa any amin'ny fanjakana izy efa miantoka an'le vola zay dradradradraina 180 millions de dollars moa le izy dradradradraina nefa kosa raha ohatra dimy io raha ohatra amin'izany 180 millions zany ataontsika hoe 100 millions de dollars atsipiano raha ohatra ka moa zany atsika ka hiverina andinika hoe 180 millions de dollars isan-taona amin'io firy hectare le projet diny hoe zarao isaky mètre carré fotsiny ny ofany hoe raha mpanofana fotsiny le tokotany le tokotany 4 000 3 000 hectares sa 7 000 hectares izy tsy eto ambanimasoko mialatsiny raha ohatra ka tsy manome données exactes za diny io fa raha ohatra ka io nombre d'hectares io divisena amin'le 180 millions de dollars asa mivoaka ohatriny isaky ny mètre carré ny ampiasainy ofan'le tokotany raha ohatra ka hampanofana isan-taona fotsiny dia miditra antsika mbola mandeha lavitra raha mandeha lavitra antsika any amin'ny hoe 4% ny vola miditra amin'le orinasa moa io vola io mbola point d'interrogation hafa koa zay dia tokony andeha lalindalina antsika raha ohatra ka mahazo tombotsombo vantana reo olona reo tombotsombo vantana ohatra alefa le vola any amin'ny commune gratuit fahasalamana anamboarana raha ohatra nombre de population amin'ny toerana iny raha ohatra densité ny population mbola vitan'ny fanjakana manome trano tsirairay an'ireo olona reo amin'ny matériau local ohatra hoe hitanao trano any amin'ireny raha ohatra ka vola any amin'ny commune gratuit fahasalamana anamboarana raha ohatra nombre de population amin'ny toerana iny raha ohatra densité ny population mbola vitan'ny fanjakana manome trano tsirairay an'ireo olona reo ty ihany koa miteraka rezabe misehatra amin'ny arenakibon'ny trano any amin'ireny roa isan-jato raha ohatra ka mahatsara le olona ka mahazo fa lasa mifanjakana fobe ilay volana voafatra lalàna fenenenakibon'ny tany eo amin'ilay titetikasity zao eo amin'ny efatra isan-jato tany fotony amin'izao fotoana izao amin'ny fitrandrahana ny akoatrizay misehatra amin'ny arenakibon'ny tany fa isy ny hoe asa roa isan-jato no sitrahan'ilay fatra nanaovana fitrandrahana fa lasa mifanjakana fobe ny lalàna volana voafatra ny lalàna fenerenakibon'ny tany eo amin'ilay titetikasity raha tany amin'ny 2011-2012 tany ngamba no nisy fiborikena scientifique tao Barrière ary anisan'ny tao za tamin'izay resaka fandinihana manokana momba matériau stratégique de Madagascar ary ministre Bruce Randrianasolo ao anatin'izay conférence zay tamin'izay tao zahay no naheno fa roa isan-jato ny anjaran'ny firenentsika manoloana ny fitrandrahana misy tany amintsika tamin'izany ary polo isan-jato n'le roa isan-jato no any communauté locale zany omenao zany hoe efatra isan-jato zany mbola tsy ananako zay information zay ary raha ohatra ka roapolo isan-jato zay amin'le roa isan-jato avitan'le commune zavatra bitaka satria amin'izay ny participation ny fanjakana tao anatin'le fitrandrahana tsy majoritaire ny etatsika tsy manana 51% plus et any ka imposition na banque mondiale ny arahana tamin'ny banque mondiale zay filofina zay tao apary imposition no mahatonga atsika hoe roa isan-jato ary anisany narisy lahatra atsika tamin'ny nanohana ny filoha ankehitriny no fandraisany lahatra hoe tsy ekena io roa isan-jato tsy ekena fa maninona androany mbola eo tsika
fa manino donc njara raha ohatra ka dino raha ohatra ka roapolo isanjato voasoratra ho an'le taria tamatavy sy taria fort-dauphin no hoe dino fa mbola amin'ny fanjakana indray no milaza fa tsy manana capacité d'absorption de commune any an-tanàna amin'le vola tokony menana any hitanao vola tokony mena an'le communauté locale raha amreo gisement roa lehibe reo tsy omena an'le communauté locale fa manino na omenao an'zareo na ho zarandry zareo isatrano raha le vola an'le communauté locale io na ho zarany isatrano ampandraisany vola isam-bolana mila zavatra madio fotsiny hoe zahay tatao amin'ny commune tato dia nanapaka fa omena tovolahy mahery ny 20 taona eto tanàna dia omena an'izao amin'ny vola azo averianany zay hevitra tapahandrareo ao zany na anangana trano be da be ry zareo dia ho zarany amin'ny izy mianakavy ao anjarany zareo rehefa hoe anjarany communauté locale satria ny besoin ny communauté locale any any afaradofay any atoliara amin'ireo commune voatontononareo tsy mitovy amin'ny besoin aty Antananarivo aty na any Majunga ka avelao ry zareo mitantana an'izay anjarany fa anjarany fanjakana folobe kosa manara-maso mendrika ny sokatra ary ve zany ny tetikasa base toliara raha ny fahitanao teknisiana rehefa voazy le fipetrahana ambaranao tary aloha teo mahakasika ny hoe tontolo iainana ny fanadihadiana maro samihafa mametraka fanontaniana amina géologue ianao dia aminay pikaroka géologue dia ny antony anarana an'io karena kibon-tany io otrikarena kibon-tany io dia mba hamadina anazy arena zay zany ny antom-pisinay raha ohatra ka zay mianatra géologie dia hoe tsy ho avady karena le izy tsy zany misy volamena ny priorité aminay dia haka ny volamena io ho lasa arena fa eo kosa misy domaine maromaro mila jereny domaine botanique végétaux ohatra inona ny arena ambonin'ny tany misy eo ary zany voasoratra any amin'ny cahier des charges environnementales any ka zao ny état des lieux eo dia ao après any mine tokony mba miverina mitovitovy amin'io le toerana eo zay ny avant projet ny après projet avant mine après mine tokony hiverina satria mandritra ny taona iasan'le olona eo dia manome cotisation izy anarenana an'le fahasimbana misy vola ao misy redevance environnementale alohany hamerenana an'le izy tsy verina manakaikaikiny le état initial dia nefa raha ohatra ka tsika mijery amina mine existant za parce géologue mba nandalo taria mba ambony io Majunga io tena trandraka sankata ao trandraka anovana Simon anao mandeha ao lavaka be feno rano manokitra azy reconstitution environnementale lavitra ny eritreretiny zany hoe ohatra laitsika tahaka zany reny amin'ny fanarenana zany mbola tsy nandalo tamin'ny côté chirita io na côté Bisco dia tamatavy sy fort-dauphin mbola anaovako adikitra ndraikitra mba hijery hoe ohatrany ahoana ny zava-misy amin'ny fitrandrana moa ve efa misy anticipation amin'ny fanarenana ny tontolo iainana assura za fa misy an'izany fa mifanaraka tokoa ve amin'ny tena izy ary zay ny olanatsika malagasy rehefa manao tsika manaonao fa tsy tena manao amin'ny asa rehetra zeryntsika zany tsy tena manao mampianatra ny université anao mampianatra dia mampianatra anao tableau ratsy anao mitondra vidéo projecteur anao trano maloto tsy mamenatra miteny an'izany fa zava-misy miezaka zany ianao hoe
ohatran'izao ne zany université zany nefa rehefa tonga any an-tanàna anao mampianatra amin'ny université rehefa any amin'ny privé manakaikikaiky n'le norme fa maninona rehefa ty amin'ny fanjakana lavitra ny tena hoe norme ary mbola mamenatra raha jereo ny université amin'ny filarana iraisam-pirenena lavitra be tika lavitra be de diny hoe mila zay zany ny olana atsika rehefa miasa atsika tsy tena le asa no atrehany fa de io milalao asa io tsy haiko hoe le motivation ve tsy ampy raha io mety logika ny motivation no tsy ampy satria motivation amin'ny asa tsisy afa-tsy mivola eo le appartenance amin'le corps fa any amin'le vola raisina no motivation voaloha ary io ny fototra ny kolokolo any amintsika namana amin'ny saina io vola io ataonao ahoana raha raisitsika mpampianatra any amin'ny EPP karaha maray volana any efa manakaiky ny vidim-bariko indray raha ohatra raisitsika amin'le karaha makehitriny de ahoana zany tianao kolokolo le olona lasa naturel zay no anipazako teny amin'ny mpitondra fa varina tsika mpitondra reo olana rehetrarehetra reo zany miankina amin'le revenu any personne miankina amin'le fidiram-bola le olona maninona le olona rehefa tonga ao anaty fitondrana madiodio tare mitsangana mahitsy tsara tsara karakara tsara satria any misy ny vola de zay zavatra zay raha ohatra ka mampitoviana hoe misy vola daholo ny tsehatra rehetrarehetra tsehatra inasa mivao azy kolokolo fa raha ohatra io hitondratsika azy tsy mahavaro tsy mahavaro kolokolo eo amin'le resaka renakibony tany tiako iverenana kely ilay fanodinana an'ireo akora mbola tsy tena manana an'izay Madagasikara fa lasa ilay akora brut no alefa any ivelany dia le izy efa vita efa voahodina no verina eto Madagasikara mividina amin'ny vidiny lafo be fa hitanao an'ireny zavatra ireny na volamena izy io na ny zavatra hafa ny ambany tany. Zay ny teneniko hoe le olana amintsika eto le fahalalana mihitsy raha surtout tsy amin'ny géologie ny fahalalana tsy amin'ny domaine de recherche atsika diny io raha maka vato anankiray fotsiny ianao dia hoidina amin'ny lapoeza amantarana an'io hoe any détermination diny io raha ohatra ka province Majunga zany ianao mahita vato anankiray de laboratoire izy raha ohatra ho ao amin'ny université zany ianao antany amin'ny détermination na vato anankiray de moa hoe manana capacité déterminée an'izay le université de tsy mahita ao Majunga zany ianao de miakatra any Antananarivo miakatra any amin'ny bureau géologie any Antananarivo tandrianao hoe anana capacité déterminée vato no ao ny afaka manao lamesy izy afaka manao observation amin'loko fa voa hoe manana capacité déterminée hitanao any amin'ny aéroport zao tokony misy an'izany matériel de détection na vato tsy afaka manao observation à l'œil nu tsika rehefa ohatra ka amina point stratégique laboratoire géologie zany tokony misy apartany tokony misy laboratoire géologie mba ahafantarana hoe inona ny misy ao ary quantité ohatrany ahoana satria ny olona avy aty ivelany no mahalala hoe ato misy an'izao diny io na rindrina ny ministera atsika na rindrina amin'ny ministera atsika jereo fa miteny sinoa misy teny sinoa correspondant tanao dominetsika ve ny information momba ny firenetsika ary zay ny tena andraikitra be da be raisiko amin'ny firenetsika io dia ny ananana information anana base de données exacte amina richesse ananatsika amin'ny domaine ny géologie amin'ny resaka patrimoine géologie paléontologie koa tsika indraindray variana any amin'ny géologie fa manana renakibony tany koa tsika mitola amin'ny biby izay miaina tany aloha tany ary anisany tsy voafetsika malagasy nefa faritra rehetrarehetra amin'ny tapany andrefana ny Madagasikara iny tena arena raha ohatra ka amin'ny resaka paléontologie izay ao anatiny ireo énergie fossile reo énergie fossile ao anatin'ny paléontologie
ny domaine géologie fa mbola voaresaka any ka zay mila manana données exacta atsika amin'ny firenena. Io amin'ilay resaka SADC efa ao anatin'ny fivoriantsika ny volana aogositra no anatanterahany izany. Riariana be anaovana serasera be ny hoe Madagasikara no hitantana SADC mampiaroka manampahaizana mahakasika ny ariana ekipo tany anao. Inona zany no tokony ararotin'ny Madagasikara amin'izay hoe tsy fananany fomba hoentina andrinanareo akora veto zay nefa manan-karena ariana ekipo tany zany Madagasikara zany fa tsy manana an'ilay fahafahana anodina an'ilay izy fa lasa ohatrany hoe alain'ny olona fotsiny ilay arianantsika hitantana SADC tsika zany. Inona le tokony ho atao ararotina amin'izao? Ny fitantanantsika SADC moa efa programme efa ela hoe anjara amin'ny Madagasikara amin'izao dia anjarantsika fa io kosa tokony hitondra hevi-baovao zany filohantsika manoloana ny SADC satria na hiampita eo Afrique du Sud eo raha tsika tsisy vol direct io. Hiampita eo 400 km ngamba ny distance. Hiampita eo tsy misy vol direct. Raha ohatra ka andeha Kenya voatery mihodina dia adiny hoe inona raha ny tena andraikitra ny SADC voalohany rehetra. Ary ireo firenena afrikana ireo efa misy lasa lavitra tena lavitra amin'ny resaka fitrandrahana fikarohana. Tokony hanana partenariat vaovao en tant que scientifique no resaka tokony hanana partenariat vaovao atsika. Dinio fa na iny canal de Mozambique iny ara mbola ho tadiavin'ny frantsay izy no anana mainmise amin'ireo îles éparses atsika ireo. Zay isorana amin'ireo mpiady ireo élément nalefa amin'ny président nandeha tany reny na dia hoe tsy voaresaka atsika teo na dia hoe bitika atsika manoloana ny ngeza raha ohatra fa retouro entiny zareo hoe zone nataonay miady atsika ary amiko dia ny hoe fitantanana malagasy ny tompony zay no andraikitra. Tsy moramora eny hita eo. Maninona atsika raha ohatra ka amin'ireo fitantanana andreo arena amin'ireo fiadinandreo mba any amin'ny SADC atsika no misapio. Any amin'ny SADC domaine scientifique atsika tokony mba atsika samy afrikanina aloha no midomine anazy fa tsy tonga dia mitady vahaolana any amin'ny lavitra 12 000 km na any amin'ny toerana hafa lavidavitra. Tsika zany manana an'ity tendance ty hoe tia Frantsa za tia Frantsa miasa fa mba tiako hanana kapasité ohatrany eto zany ny firenetsika amina domaine vitsivitsy zay hitrandrako sy hitrandrako fahalalana sy hitondrako ny heritreritako. Ka io SADC io ary ny filohantsika no filohany mandritra nyity taona ity tokony isy zay zany no anjaran'ny mpanao gazety aoriana ny fitondran'ny président inona marina ny zavatra tena concret mipetraka satria eto atsika mbola voanomboka ilay fivoriana efa misy pipety mandeha ny fanomanana tokony hoe inona ary rehefa vita ny taona ray inona marina ny tena tombotsoa satria ao anatin'ny SADC misy troika sy ny sisa organisation dia anjarany ao atsika ny tokony hoe ahoana na entrantsika kely Seychelles, La Réunion, Maurice inona ny tokony échange ahafahana malaza tombony kokoa satria na domaine de recherche ny mauriciana efa lasa aloha ny réunionnais efa lasa nefa tsika université Madagasikara ahatahoran'ireo olona reo raha ohatra niveau intellectuel ny université malagasy ary nisy fotoana ny université Madagasikara no nisongadina indrindra tamin'ireo nosy manodidinareo ary ireo afrikanina reo tadidiko tamin'izaho mbola mpianatra hatramin'ireny Cameroun reny mianatra médecine any Majunga ny faculté médecine amin'ny Majunga. Les Camerounais, les Ivoiriens tonga mianatra any amin'ny faculté médecine any Majunga. Androany iny fa aizatsika nareo Comorianina reo feno tao amintsika tao zao zay mpampianatra mandefa mpianatra any Comore manao fikarohana satria mbola matokisana atsika amin'ny certain domaine
ka zay zavatra zay no mila elaboretsika ahafana mandroso kokoa ary mahita vahaolana kokoa ary apetraka aminareo journaliste rehefa vita io SADC io inona ara no concret, inona ny tombony, inona ny zavatra ho tanterana marina. Eo amin'ilay resaka SADC zay tsy efa fotoana ve zany zao itodian'le samy mpikambana firenena 12 no anatin'ny SADC ifanohanana amin'ity eo amin'ny sehatra iraisam pirenena mihitsy nandrangarangany ny 700 iny firenena Amerikanina hiatra androany fa fitiny volana aogositra iny fanapahana 12 iny ho an'ny Madagasikara amin'ireo entana miondrana nefa raha neto Madagasikara mampalahelo fa ny vahiny no kirakira manondrana zavatra be indrindra avy eto Madagasikara mitondra ilay anarana malagasy anisan'ny mety hoe natezitra ny fanjakana Amerikana ve zay hoe entana sinoa miondrana any amin'izy ireo amin'ny tsara ny eto Madagasikara. Zay rehefa zavanao zay dikan'izay zany mpanodim-bokatra ao amintsika dia tsy tsika gasy raha ohatra ka zay telinao zay ary zaho agaga rehefa mandeha roplanina mandeha any Madagasikara na amin'ny période de vacances io na tsy vacances fa 20 isan-jato ny olona ao anatin'ny roplaninao na 70 isan-jato dia vahiny hoe tena inona ara atao reto vahiny reto aty Madagasikara aty dia mba manontany aho hoe fanao miasa amin'inona ianao fa tena miasa ny ankamaroan'ireo vahiny ao anaty roplaninao reo mandeha an'ity ary manomboka any amin'ny domaine fambolena hatraty amin'ny domaine fikarohana. Izany hoe vahiny zany no tena domaine fambolena fitrandrahana hatramin'ny fikarohana. Izany hoe vahiny zany no manana ny fahalalana amin'ny rehetrarehetra ao amintsika. Ary zay tokony andraikitra ny fanjakana, tokony andraikitra ntsika malagasy izay mba nianatra nanana fahalalana manitatra kokoa any amin'izay toerana zay ary anjaran'le SADC manoloana zay dia tokony hanana IQ satria mba namakimaky tapakely ny hevitra mba namakimaky momba ny SADC. Ny SADC rehefa natsangana izy io dia mba hialana amin'ny vaho ny firenena occidentale no nananganana an'le SADC, mba hialan'ireo firenena afrikanina reo amin'ny mainmise amin'ny harinany. Ka zay zavatra zay no tokony averina an'le SADC au point de départ androany tokony hanana ny filohantsika hoe zay anie ny antony fa ane ka ho zay ny fomba fitsian'ny filohantsika analany les pays colonisés mba tsy ho ambany vaony fitantanana ekonomika ny firenena misy azy. Raha ohatra ka zay ny FDB-n'le SADC dia verena fa tsika hoe ny filohantsika ary filohantsika malala hoe izy manana an'le 20 centimetatra. Le izy anie tsy tokony ho zavatra ratsy ny fanana 20 centimetatra fa tokony ampandroso antsika bebe kokoa en tant que malagasy raha ohatra ka vazaha izy mba ataony ohatra ny aty andafo zany ohatra ny any amin'ny vazaha ny zavatra misy eto an-tanàna. Fa le fampanantenana mena iny tena fampanantenana lasa lavitra be ary natonga ny malagasy ray manontolo velom-panantenana ankehitriny ve velom-panantenana ny malagasy kamaroany aminao namana Michel velom-panantenana ve ny gasy manoloana ny zava-misy raha ohatra ka reny fampanantenana be da be ny eto filoham-pirenena antsika reny dia moa ve le filoham-pirenena rery ihany no olana sa aty amin'ny mpanatanteraka tsirairay. Dia zay no anasako antsika malagasy anasako hoe rehefa mba nanamana aty andafy ary ho an'ireo miasa aty andafy ho an'ireo mipetraka aty hoe mba hoento ny traikefantsika hoento ny traikefa fa rehefa tonga any an-tanàna ane nareo ane jereo zao jereo reny ny be da be hatramin'ny Valérie Monjavelo ministre ny transport mianatra tany andafy Canadien tany Canada mianatra tany azo manana zom-pirenena any mihitsy dia dinio zany le image le diaspora rehefa any an-tanàna any
hoe tena omena andraikitra anao dia ohatran'ireny zany zatra non tsy ny diaspora rehetrarehetra tompoky mpangalatra, tsy ny diaspora rehetrarehetra miaina amin'ny kolikoly. Misy diaspora manolo-tena ho an'i Madagasikara. Ary dininareo reo lista ny diaspora voatonontonona ao anatin'le manaratsy. Raha nisan'ny diaspora ty angamba 2 millions fa reo olona reo mbola miasa saina hoe misy tsy mety masamy teny tsy mety. Tokony misaotra an'ireo olona reo masamy teny tsy mety reo mihitsy so ihany fa misy an'ireo mbola manana regard tsy ato anatin'le masy dominé ato. Mbola isorana anjareo anjarany tsy raindray no mifiltre ny information tonga eny aminy arakaraka ny niveaony sy arakaraka ny connaissance. Fa FB misy olona P3 misy olona bac plus 24 mitondra hevitra manazava fa tsy izay miteny mitsirary ny any tanàna dia fahavalo-pirenena avokoa. Non, reo mpangalatra reo ny fahavalo-pirenena. Reo omena andraikitra tsy manao retour redevable amin'le firenena, reo ny mpangalatra, reo ny ratsy, reo ny tokony tondrona molotra. Zay nanao ny tsy mety, reny ny tokony tondrona. Ary manasa antsika asahiteny tsy mety reo. Tsika rehetrarehetra ny malala namana Michel ao an-tanàna hoe inona zatra tena tsy mety. Tsika rehetrarehetra samy tsy afaka miteny rehefa ao an-tanàna. Limité. Ny prison anie tsy vitany hoe misy barreau, tsy hoe ao anaty fefy ihany ny prison, fa na hatrany amin'ny sainao ary misy fefy dia efa prison filazana an'izay. Raha ny fanarenana ny orinasam-panjakana eto Madagasikara fahitanao amin'izao fotoana izao tsy efa fotoana hoe izao hanarenana an'ireo orinasa ireo JIRAMA sisa no hany sisa mba mijoro zany hoe orinasam-panjakana izany fa efa lasa ny sehatra tsy miankina isan'izany teo amin'ny sehatry ny fifandraisan-davitra ny resaka solika ny fitanterana nabakabaka amin'izao dia mampalahelo zany hoe kompania mpitanterana nabakabaka malagasy zany tantanin'ny fanjakana fahitanao hanarenana an'ireo orinasa ireo. Inona ny paikadin'ny fanjakana tokony ho atao? Anisany tao anatina focus groupe ny filoham-pirenena tamin'izany andro zany za tamin'izay tady hevitra hoe ohatra ny ahoana tokoa moa hanarenana an'ireo orinasa malagasy ary le orinasa voatononanao teo tamin'ny andron'ny Rajonar Maperna zany lazako an'izany ary tsy mahamenatra mba tao anatin'ny hoe mpianatra taty andafy dia mba amin'ny domaine géologie dia mba anisan'ny roantsy karoka hevitra hitondra fahalalana hoe ohatra ny ahoana ny hanarenana. Raha ohatra amin'iny faritra ny Mahajanga iny ho resako misy vallée industrielle be da be raha ho any amin'iny Amboroviny atsika misy Sopagri, Solima, Sorima be da be. Raha aty amin'ny RN4 aty indray misy an Sotema, Fitima, manodina daholo société malagasy daholo maty daholo afa-tsy JIRAMA rery zao. Sopagri reny zao manao lojy mevelona indray satria lojy en voie de maninona mahazo vahana amin'izao voamaina fanondranana voamaina nefa mbola misy côté négatif fa tamin'ny resaka JIRAMA dia tao anatin'ny focus group ary za tena anisan'ny olona voahinika tamin'izay satria misy namana anankiray ny présenter solution momban'io hoe ampelo volana hoy izy dia voava io olana io satria namena andraikitra izy nanao an'ilay exposé sy karoka hevitra hoe amana ny olana ny JIRAMA. Telo volana hoy izy dia voava. Iny moa président Rajonar Maperna rehefa tonga tany an-tanàna dia nilaza tokoa fa telo volana omeko an'io. Tao anatin'ny réunion tao nefa misy any amin'ny 5 tany zao izay tao anatin'ilay réunion za rery no mitsipaka hoe tsy possible daholo zany proposition omenao zany monsieur le conseiller satria nanao exposition izy zao daholo ny mety anaovana tadiavana vahaolana tany amin'ny hydraulique hoe renirano, tany amin'ny charbon manana charbon tsika, tany amin'ny solaire, tany amin'ny éolienne, nanontaniako izy tany amin'ny hydrologie io ampiasany andekaleka io manana niveau hydraulique any
fleuve rehetrarehetra eran'ny Madagasikara vetsika pendant toutes les périodes estivales, hoe période hoe été, hiver, printemps. Manana données hydrauliques andreo vetsika afatsika miproduire énergie constante. Any amin'ny charbon sako nanontany anazy raha mahita n'ity émission ty izy ireo namako tao anatin'ny fivoriana tao mahatsiaro an'izany intervention clandestine. Any amin'ny charbon 5 tonnes naondrany Madagasikara androany ary manana capacité ary 5 tonnes ny besoin raha ohatra ka anao énergie origine charbon tsika 5 tonnes zany no surplus ny production manana capacité amokatra an'izay ve les sociétés manodina charbon ankehitriny. Any amin'ny panneau solaire androany antsika miresaka tao anatin'ity hôtel Pullman. Raha androany antsika manomboka décider hanafatra panneau solaire 4 mètres carrés no ava. Ireo proposition nomena nandritra ny 3 volana reo zany tsisy anankiray ahafahana mamaha olana. Zavatra nanontaniako aminazy fanontaniana farany fantatrao hoe ny état des lieux tsy mampiodina marina jirama ao an-tanàna. Tamin'ny fitondrany hery rajonary mampianina zany androany atsika efa navita 5 taona président Andry Rajoelina ary anisan'ny fanambina taony tany amin'ny premier mandat fa hitondra 400 mégawatts. Androany atsika tsy voava olana ny jirama. De mbola iverenako io atsika malagasy le miasa. Raha ohatra ka tany amin'ny andro ny rajonary mampianina no nanany conseiller matsilo nametraka hoe manomboka androany atsika hiasa tiany point A, tiany point B, tiany point C, tiany point D. Mila atteint objectif isaky ny période déterminée définie hoe eto tsy maintsy vita zao, eto tsy maintsy vita zao. Tsy ohatran'ny trony atsika ty amin'ny 2025. Androany atsika mbola rano ara manahirana atsika malagasy. Nefa raha mijery fleuve atsika manomboka amin'ny tapany ambony, tapany avaratra iny, renirano Sofia, renirano Betsiboka, renirano Manambo, Tsiribina, rano tsy lany. Fa maninona atsika tsy manana rano satria tsy miasa atsika malagasy. Zany ny olana. Zany ny anasana hoe ireo mba mahay miasa mba hoetina. Sady tsy miasa atrika possible mety tsy motivant le karama mba motiveo le karama président mba hampekara ahafana mahazo vokatra mba ahafan'le olona miasa mitena hoe tiany asany de ataony araka ny tokony ho izy. Fa any lasa miankina amin'ny vahiny foana atsika. Dino fa hatrany amin'ny SADC raha mieritreritra hoe ahoana raha ny amahana ny olana ny jiro. De amahana olana ny jiro ve de iandrasantsika olona avy any ivelany. Amahana olana ny rano ve de iandrasantsika any ivelany. Na reo olona raha manaraka tantara préhistorique na reo homme des cavernes tsy mijaly rano zany. Fantany hoe eto misy rano de eo izy mitombo manodidina io. Tsika androany 2025. Andriamatoa Marius Rakotovao tapitra sady ny fotoanantsika nafahany resaka teto inona no azonao amin'ny tinana reo voalaza tipika maromaro moa izy ireo tany amin'ny raharam-pirenena ny fifandraisan'ny raisam-pirenena ny arena ekipony tany. Inona no azonao amin'ny tinana ary fotoana zao hitondrana afatra ho an'ny mpanaraka ny fandarana zara hevitra manerina tany. Afaka tenena de mila miezaka atsika miasa tena miasa. Ary zany hoe mahatonga ny malagasy mivoaka ty ivelany asa ho an'izay rehetrarehetra mivoaka ty ivelany de asa mitadiavina. Nefa rehefa any an-tanàna atsika le sehatry ny asa tsy anjakatsika. Ny any afatra de rehefa omena andraikitra ny olona anankiray de mba ataovy ny andraikitra anao. Matoa anao apetraka eo olona considérena fa mahay an'io asa io. Amin'ny rehetrarehetra io, amin'ny rehetrarehetra. Manomboka any amin'ny kely indrindra, hatraty amin'ny lehibe indrindra. Andraikitra no resako. Satria andraikitra nomenanao de miankina aminao ny fampidonana an'io.
tsy miankina amin'ny sefonao, tsy miankina amin'olona amboninao fa anjaranao. Tsika lasa variana amin'le mamirapiratra fa tsy tena le asa no atao. De manintana mihitsy hoe ho an'izay tompon'andraikitra, ho an'izay directeur omena andraikitra, ho an'ny chef service omena andraikitra, ho an'ny conseiller omena andraikitra, ho an'ny ministre omena andraikitra. Fantohy le asa, ifantohy. Ary délégué ny pouvoir rehefa tsy vita. Fa tsika tsy afaka ny hanao superman ka sady manao aty, manao ary hany ka manaonao fotsiny atsika. Manoloana an'ireo situation misy ny tatoato reo de responsable ny fanjakana, responsable ny fanjakana mandray antanana, mandray lesona amin'izay tsy fitezana an-tanàna ary mi-appliquer amin'le lesona voaray ho fanatsarana. Fa miverena ny antsika raha misy événement betsabetsaka eto ka misy accident tsy azo eritreretra tsy azo eritreretina mihoatra ny 30 miditra ao amin'ny urgence ao Antananarivo ao. Moa ve manana capacité an'izany aho? Raha ohatra ka aty amin'ny resaka tribunal mandrasa andraikitra, raisiny andraikitra ary masahy mampanjaka ny marina surtout. Tsika rehetrarehetra malagasy indray masahy miteny marina ary manintsy an'izay diso. Manintsy an'izay diso, manintsy an'izay tsy mety. Ho an'ny kristianina masahy manintsy melomeloka rehetra oziny ao am-baiboly ao. De misaotra anao Michel nanasa ary misaotra ny teknisianina koa nandray ary misaotra ny vahoaka ny aina.